cœur considère tout l'univers et par ton pouvoir. Le ciel d'azur, les éclairs, les tonnerres, le clair matin, les ombres du soir, que tout monde alors s'élève un chant. Dieu tout-puissant, que tu es grand, de tout mon être, alors s'élève un chant. Dieu tout-puissant, que tu es bon. Quand par les bois ou la forêt profonde, chérie, j'entends tous les oiseaux chanter. Quand sur les monts, la source avec son monde, livre et filles, son chant vous élégie. Mon cœur heureux s'écrie à chaque instant. Oh Dieu d'amour, que tu es grand. Mon cœur heureux s'écrie à chaque instant. Oh Dieu d'amour, que tu es grand. Et quand je songe au sublime mystère, qu'un Dieu si grand ait pu penser à moi, que son cher Fils est devenu mon frère, et que je suis l'héritier du grand roi. Alors mon cœur dit la ligne douce, que tu es bon, oh Dieu d'amour. Alors mon cœur dit la ligne douce, que tu es bon, oh Dieu d'amour. Quand le Seigneur éclatant de lumière se lèvera de son trône éternel, et que les sangs, les douleurs de la terre, je pourrai voir les splendeurs de son ciel. Je redirai
Le temps d'amour, je dans son petit bien plus grand, le temps d'amour, bien plus grand. Sotra Jesosy. Aleluia, aleluia. Mbola faly miaraba anareo izay menada amin'ny anaran'i Jesosy Tompo a. Anio asabotsy 7 ny volana febroary 2024. Ry hava-malalao amin'ny tompo. Raha entsika ny rahateo a, dia andovan'ny lanitra isika raha ohatra ka tena mankatoy tokoa an'i Jesosy. Jesosy zany lasa toy ny anadahantsika raha vehivavy isika. Ary raha lehilahy ianao dia lasa toy ny rahalahinao Jesosy. Dia isika miara-mandova amin'i Jesosy any an-danitra. Ry havana. Tamin'ity herinandro ity a, raha niaino an'io hira io aho dia lasa be ny saiko. Mampafantatra izany fa ny an-danitra dia misy lova ho antsika. Lova ho antsika tsiraray avy na iza ianao. Nefa ry havana, alohany azahoantsika ahafahantsika miditra any amin'ilay toerana any an-danitra masina tanteraka mba andovahantsika, dia fantatsika tsara fa misy ny lalana tery tsy maintsy andehanantsika. Ry havana, ety an-tany isika zanak'olombelona dia mieritreritra lova amin'ny ray aman-dreny, amin'ny mpiray tam-po, amin'ny fianakaviana, amin'ny razambe. Misy mitsy ny ady ao anatin'ny resaka lova, ady saritaka araka ny fitenenana. Nefany dia any an-danitra ny lova tena tsara indrindra. Tokony isika hiomana ho an'ny lova ho any an-danitra, satria izay no hiafaran'ny fiainantsika. Ety isika dia ho levina avokoa izao rehetra hitantsika izao. Ho levina. Ry hava-malalao amin'ny tompo, ho levina. Hibebaka isika rehefa avy eo. Oka isika hisaraka amin'ny ratsy rehetra mba hatafidirantsika ny an-danitra, mba hamindra fo amintsika ny tompo ary mba anisany andova isika any an-danitra. Ry havana, tsy volamena na volafotsy ka mety ho simba izany, fa fiainana mandrakizay, aharitra mandrakizay tsy misy farany. Te andovan'ny lanitra va isika tsiraray avy? Misy ny ezaka tompoko, misy ny ezaka. Tsy izaho irery na ianao irery akory no miezaka, fa isika olombelona isam-batan'olona raha te andovan'ny lanitra mila miezaka. Ary tsy vitan'ny tenantsika io. Mandainga izay miteny hoe mahavita tena na hoe vita koa ny miezaka irery. Tsy ho tafiditra lanitra isika raha mandeha araka ny herintsika, fa tsy maintsy Jesosy Tompo no ampaherentsika ary ny fanainy iray no ao anatintsika ahafahantsika ahatody ilay lalana mandrakizay. Mba tsy ho reraka isika fa mba ho tonga any an-danitra. Ry havana, ny teny izay nomeny fanahy masina hibebahantsika anio dia ao amin'ny bokin'ny Ohabolana. Ohabolana toko 9. Io teny io zany no nomeny fanahy masina hibebahantsika, tsy ho raisitsika manontolo ny verse. Dia aorianan'ny tenin'Andriamanitra io tsika hibebahantsika zany io teny io dia mibebaka isika, dia avy eo isika mandroaka devoly. Rehefa eo am-pandroana devoly ianao dia ny fanahy masina no hitarika
ny vavanao hiteny azay devoly misy any misy anao any, dia mandroaka ianao amin'izay. Dia rehefa vita ny fandroana devoly dia eo tsika zany arinan'izay no mpanompon'Andriamanitra, ohatra moa ka mbola tsy vita zany fangatahana fanahy masina, dia mangataka ny fanahy masina isika. Dia rehefa avy eo ny mpanompon'Andriamanitra zokerika no mitondra ny teny fampaherezana anio. Ry havana, tsy afaka isika andray hery azahoantsika fampaherezana hoentsika mandritry ny herinandro raha tsy efa vita fihavanana amin'ny tompo isika. Ny teny ho raisintsika ny eo amin'ny boky ny eo am-bolana, azavain'ny fanahy masina foy zany io sady fitaovana fotsiny ihany dia io no hoentintsika hibebahantsika tsiraray avy. Ohabolana toko fahaenina dia ho raisintsika ny andininy voalohany ka hatramin'ny fahasivy ambin'ny folo. Hovakintsika zany manomboka amin'ny andininy voalohany ka hatramin'ny fahasivy ambin'ny folo dia izay nazavan'ny fanahy masina azy. Hovakintsika ny teny amin'ny anaran'i Jesosy Tompo. Ohabolana toko fahaenina andininy voalohany ka hatramin'ny fahasivy ambin'ny folo. Anaka, raha niantoka ny namanao ianao ary nandray tanana hiantoka vahiny ka voafandriky ny teny nataonao ary voasingotry ny teny noteneninao, dia izao no ataovy anaka mba hanafaka ny tenanao, satria tonga eo am-pelantanany namanao ianao, mandehana miankohoka sy mifona mafy amin'ny namanao. Aza vela ahita tory ny masonao ary aza vela ilondolondo ny ody masonao. Afao ny tenanao toy ny gazela, miala amin'ny mpihaza, ary toy ny vorokely miala amin'ny tanany mpamandrika. Mandehana any amin'ny vitsika ry lay malaina, dinio ny fanaony ka mba endre. Tsy manana komandy na mpanara-maso na mpanapaka izy. Safady hetsika kely ny telefaonina. Safady avery kely andiny fafito. Tsy manana komandy na mpanara-maso na mpanapaka izy, nefa mamory ny aniny amin'ny fahavaratra, ary manangona ny fihinany amin'ny fararano. Mandra-pahoviana no mbola andry ihany ianao ry ilay malaina. Raha hoviana no hifoha amin'ny torimasonao ianao. Mbola atory kely ihany, mbola horenoka kely ihany, ary mbola hanoho-tanana kely atory, dia ho tonga toy ny mpirenireny hamely anao ny fahatranao, ary ny fahasahirananao dia ho toy ny jiolay mirongo fiadiana. Ny olona tena ratsy fanahy sy mpanao ratsy dia ilay mandehandeha manao teny misy fitaka, izay mipimaso sy manao famantarana amin'ny tongony, ary manao baiko amin'ny ratsan-tanany. Hafetsen-dratsy no ao am-pony, mihevin-dratsy mandrakariva izy sady mamafy adilay. Noho izany dia ho avy tampoka ny loza hanjoa azy, indray mipimaso no ahatorotoro azy ka tsy hisy fanafana. Zavatra enina no alan'ny Tompo, fito no fahavetavetana eo anatrehany. Ny fijery mianjonanjona, ny lela fandainga, ny tanana mandatsaka ny rany tsy manatsiny, ny fo mamorona sain-dratsy, ny tongotra malaky miazakazaka hanao ratsy, ny vavolombelona mandainga izay milaza lainga, ary ny mamafy ady eo amin'ny mpirahalahy. Amen. Ry havana, io teny io no nomen'ny fanahy masina hibebahantsika. Tsy malala ny mombanao aho,
fa io teny io zany a dia ho antsika tsiraray avy. Ho ahy aloha dia ho anao koa. Misy toetrantsika zany ao tiany fanahy masina ibebahantsika. Maro ny teny ambarany atony amin'ny fibebahana. Tsy ho raisiko tsikelikely izy io. Fa ny eo amin'ny andininy voalohany ka hatramin'ny fahadimy dia miteny ny fanahy masina zany eto momba ny amin'ny namana. Raha ohatra zany ianao, raha ohatra ka niantoka ny namanao ianao ary nandray tanana hiantoka vahiny ka voafandriky ny teny nataonao ary voasingotry ny teny noteneninao, dia izao no ataovy anaka mba hanafaka ny tenanao, satria tonga eo am-pelatanany namanao ianao, mandehana miankohaka sy mifona mafy amin'ny namanao. Zay zany le izy. Raha ohatra zany ka niantoka olona ianao na vahiny ihany koa na namanao zany io, ka nisy teny navoaka ny vavanao nefa tsy voatanteraka anao zany le izy, ka voasingotra an'izay teny izay ianao, satria ny teny rehetra izay avoakan'ny vavahantsika dia hitsaran'Andriamanitra antsika avokoa izany amin'ny andro farany. Mazava mihitsy ny tenin'Andriamanitra. Dia eto zany mba hahafaka anao hoy ny tenin'Andriamanitra, dia andiny fahatelo eo amin'ny tapany farany hoe mandehana miankohaka sy mifona mafy amin'ny namanao. Aza vela ahita tory ny masonao ary aza vela ilondolondo ny ody masonao. Amen. Aleo mihitsy zany tonga de mihavana mangataka fifonana, zany hoe manetry tena eo anatrehan'ilay olona namoahanao teny kanefany tsy tanteraka anao na koa teny nandratra olona izany. Dia mila zany isika tsy maintsy mangataka fifonana. Aleo ry havana manetry tena toy izay tsy ho tafiditra any an-danitra. Zay ifona ve amin'ny olona nanaovanao ny tsy mety ve dia ampianjonanjona, dia ho velany amin'ny fanahy, azafady ho velany amin'ny elo ny fanahinao sanatria. Ry havana, aoka isika hanetry tena ambany dia ambany na aminiza io, satria lanitra no tanjontsika. Tsy mampaninona anie ny manao kely eo anatrehan'ny olona, kely eo anatrehan'ny olona rehetra, tokony ho zay isika. Jesosy ary Andriamanitra nefa nanetry tena tonga nofo ary tena hoe nanaiky hatramin'ny fahafatesana noho ny fahotantsika. Dia isika indray ve no hianjonanjona? Tsy mety tompoko raha izany, fa tsy maintsy isika manetry tena. Eto ny tenin'Andriamanitra tena hoe mandehana miankohaka sy mifona mafy amin'ny namanao. Misy tsy havitany izany akory, fa hiteny hoe za ve de hifona amin'iny, za ve de hiankohaka amin'iny, fa ahoana koa nanetry tena be ao anatrehan'iny. Ry havana, mila isika manetry tena, satria toetran' Jesosy izany. Tsy mahafaty antsika anie ny manetry tena anatrehan'ny olona anankiray. Tsy maintsy isika manetry tena mba ho tsara ny fiainantsika anatrehan'ny Tompo. Ary ho maivana isika satria afaka tanteraka. Hoy ny tenin'ny Tompo andiny fahadimy hoe afao ny tenanao toy ny gazela miala amin'ny tanany mpihaza, ary toy ny vorokely miala amin'ny tanany mpamandrika. Amen. Afao zany ny tenanao. Raha misy olona ato manana tsy fankazahoana amin'olona hafa, dia afao tompoko ny tenanao, satria ho anao zany lay teny nomeny Tompo eto. Afao ny tenanao tompoko, mba ho raisin'ny Tompo ny tenanao, mba hanaiky izy ny fahamasinanao eo anatrehany. Satria na de masina toy inona raha isika hoe na fitafy na fiteny, nefa tsika manana ady na alahelo na vavanavoaka tamin'ny olona anankiray ka tsy mety, dia voasoratra any an-danitra izany ary hanadinan'ny Tompo antsika. Afao ny tenanao toy ny gazela miala amin'ny tanany mpihaza.
biby tsara be le gazela ary tena aingam-pandeha nefany afaka amin'ny tanany mpihaza ho toy izany koa ane isika tsiraray avy ibebao rehefa avy eo raha nisy toy izany tamin'ny fiainanao rehefa hibebaka isika ny tompo no hainaonao any amin'ny toerana misy ianao ary toy ny vorokely miala amin'ny tanany mpamandrika ry havana raha mahita isika vorokely tratra amin'ny tanany mpamandrika dia afaka toy izany tokony ialantsika amin'ny amin'ny olona tsiraray avy tsy mampaninona ny mangataka fifonana amin'ny olona manetrehy tena tompo satria raha vao mizaozao isika dia tsy ho tafavoaka mihitsy andiny fahenina ka hatramin'ny faha 1 tonga dia vakiko miaraka ireo misy titra izany izy ireo fa tsy vakiko ilay titra fa nataoko tonga dia nivakiko nitambatra avokoa andiny fahenina ka hatramin'ny faha 1 mandehana any amin'ny vitsika ry ilay malaina dinio ny fanaony ka mba endre tsy manana komandy na mpanara-maso na mpanapaka izy nefa mamory ny aniny amin'ny fahavaratra ary manangona ny fihinany amin'ny fararano mandra-pahoviana no mbola andry ihany ianao ry ilay malaina raha oviana no hifoha amin'ny torimasonao ianao mbola atory kely ihany mbola horenoka kely ihany ary mbola anotanana kely atory dia ho tonga toy ny mpirenireny amelenao ny fahatranao ary ny fahasairananao dia ho toy ny jiolay mirongo fiadiana amen ry havana eto zany dia raisy ny tenin'Andriamanitra ohatra amin'ny vitsika tena marina izany raha mahita vitsika isika dia mitandahatra izy ireny ary hita mihitsy hoe lalana alehany anankiray dia arahany anankiray dia raha vao misy hoe poti-tsakafo eo any tokotany ny ahitako an'izany rehefa ohatra ka mafana ny andro dia ohatra hoe misy potina mofo ohatra indraindray moa dia mandraraka ilay potina mofo izany amin'ny tany dia hita mihitsy ny anankiray maka dia anankiray maka iny misy hafa avy eo maka koa amin'ilay toerana eo dia mandeha amin'ny lalana iny tena hoe mahay miray hina izany ny vitsika nefa ny tsisy komandy izy ireo tsisy mpitarika nefa jerevana isika zanak'olombelona tena adila tsy mba mahay miray hina na mpiray-tam-po io na mpiavana io na mpinamana io na mpiara-mivavaka io fa dia tena hoe misy foana ny olana miray hina izy ireo eto dia mahatsiaro tamin'izay nandeha nanao vakansa efa taona maromaro izay zany dia teny amoron-dranomasina izahay dia le hotely nandehananay zany apartement moa zany andehananay dia ilay apartement io zany tonga dia eo amoron-dranomasina zany hoe misy arabe fotsiny zany dia ranomasina zany any eo ambany eo dia rehefa rivariva zany zavatra tena nampagaga ahy dia misy any vorona anaran'le izy tsy inona moa anaran'izy ireny tokotra moa tsy voromailala fa inona moa anaran'izy ireny misy vorona ireny zany ohatran'ny voromailala izy fa fotsifotsy zany ny lokony tsy tadidiko le anaran'le izy dia marobe zany izy ireo dia izy ireo nampagaga ahy za mijery zareo amin'le lavarangana ireo vorona ireo zany mipetraka amin'ny fasika izy ireo dia mitodika miakavanana daholo mampagaga manidina zany izy ireo manidina dia tonga miakaiky le namany dia tonga dia automatika mitodika any amin'ny akavanana daholo zay tonga zany avy manidina tonga dia mitodika amin'izay toerana ray izay dia raha ohatra ndraika hoe ny anankiray le tonga na telo tonga teo aloha zany na maromaro mitodika ankavia dia zay tonga avy eo dia mitodika amin'iny toerana ankavia iny daholo indray zany dia zavatra izay dia tena hoe mampafantatra eto fa ny biby raha mahay mifanara-tsaina nefa isika olombelona sarotra ny mifanara-tsaina
fa tokony mitandrina mafy isika. Ry havana, tamin'ireo vorona ireo misy anankiray ohatra nitodika izy vao tonga dia niodina izy noho avy eo. Niodina izy nitovy tamin'ireo sasany. Zany ny fahalebiazan'Andriamanitra. Mibaiko ny zava-manan'ana rehetra. Ny biby dia miaino ny baikon'Andriamanitra. Nefa ny isika ve dia miaino ny baikony raintsika? Mila isika mitandrina. Eto izy dia miteny ihany koa ny amin'ny malaina. Oka isika hifoha amin'izay ny amin'ny torimaso tanahy. Oka isika tena hifoha satria ho avy Jesosy. Mifoha aza, mijoroa, mivavaha, mibeba. Satria ho avy ny Tompo. Ho avy ny Tompo ary mila isika tena mandray antanana ny fiainantsika amin'izay. 2:12 ho raisiko ka hatramin'ny 5:10. Vakiako ny teny amin'ny anaran'i Jesosy Tompo. Ny olona tena ratsy fanahy sy mpanao ratsy dia ilay mandehandeha manao teny misy fitaka, izay mimpimaso sy manao famantarana amin'ny tongony, ary manao baiko amin'ny ratsan-tanany. Hafetsen-dratsy no ao am-pony. Mihevin-dratsy mandrakariva izy sady mamafy adilahy. Noho izany dia ho avy tampoka ny loza anjoa azy. Indray mimpimaso no ahatorotoro azy ka tsy hisy fanafana. Amen. Io teny io mihitsy zany ka hatramin'ny 5:10 ireo zany tena nomeny fanahy masina hibebahantsika izany. Le teo zany fanampiny. Fa ireto teny reto dia io mihitsy no teny tiany hibebahantsika anio. Tonga dia vakiako ny 5:11 ka hatramin'ny 5:11 dia ho azavaiko fohy momba ny amin'izay. 5:11. Zavatra enina no alan'ny Tompo. Eny, 7 no fahavetavetana eo anatrehany. Averiko kely. Zavatra enina no alan'ny Tompo. Eny, 7 no fahavetavetana eo anatrehany. Ny fijery mianjonanjona, ny lela fandainga, ny tanana mandatsaka, ny rahantsy manatsiny, ny fo mamorona sain-dratsy, ny tongotra malaky mihazakazaka hanao ratsy, ny vavolombelona mandainga izay milaza lainga, ary ny mamafy ady eo amin'ny mpirahalay. Amen. Izay le izy ry havana. Maro ny zavatra teneny fanahy masina eto mba hibebahantsika. Momba ny tenantsika avokoa io. Momba ny tenantsika. Oka ianao hiaino tsara, averiko. Oka tadidy an'ity ten'Andriamanitra ity ianao mba hibebahanao tsara rehefa avy eo. Hoy ny ten'Andriamanitra 2:12. Ny olona tena ratsy fanahy sy mpanao ratsy dia ilay mandehandeha manao teny misy fitaka. Amen. Eo zany. Ratsy fanahy zany isika raha mandehandeha manao teny misy fitaka. Raha mamitakolina izany. Eo zany le teny io zany mandehandeha amin'ny tongotra antsika zany. Eo zany le tongotra sy le vavantsika miteny zany. Hibebahantsika io rehefa avy eo. Izay mimpimaso sy manao famantarana amin'ny tongony. Zay le izy. Maro ny olona rehefa miteny na miresaka dia manao pimpimaso ohatrany hoe mampiteny iny le olona fa tonga na ohatr'izany. Mila mitandrina isika. Mila mitandra satria voalaza tsara amin'ny ten'Andriamanitra eto izay mimpimaso sy manao famantarana amin'ny tongony. Famantarana amin'ny tongotra dia ohatrany hoe mijadona reny ohatra. Mila mitandrina isika ary manao baiko amin'ny ratsan-tanany. Ry havana rehefa miteny olona dia indraindray manafina amin'io tanana io na manondro amin'ny tanana. Mazava tsara ny ten'Andriamanitra eto hoe manao baiko amin'ny tanany. Amin'ny ratsan-tanany, ratsan-tanana zany hoe manondro izany. Mila mitandra zany isika momba ny amin'ny tanana. Hafetsen-dratsy no ao am-pony. Eo le fo. Ny fontsika kosa ny hibebahantsika rehefa avy eo. Mihevin-dratsy mandrakariva izy sady mamafy adilahy. Olona mpampiady zany. Mpampiady olona. Mieritreritra ratsy foana anatin'ny fony ao dia mampiady olona. Ry havana mila mibebaka isika. Noho izany dia ho avy tampoka ny loza anjoa azy.
indray mipimaso no atorotoro azy ka tsy hisy fanafana amaina. Zay le izy, amaly ny tompo ka oka isika atahotra an'Andriamanitra. Tena atahotra mafy azy satria raha mamaly antsika ny Ray dia indray mipimaso monja dia torotoro anie isika e. Torotoro indray mipimaso monja. 9:40 zavatra enina no alan'ny tompo, eny 7 no fahavetavetana eo anatrehany. Oka ianao hiaino tsara. Tena fahavetavetana anatrehan'ny tompo zany izy io. Ny fijery mianjonanjona, ny fijerintsika io voambara indroa na itelo ny momba ny fijery teto, indroa zany ny fijery voateny eto. Ny fijerintsika zany tokony tsy mianjonanjona isika. Ny lela fandainga mila mitandrina isika. Aza mba mandainga izany fa afo be no miandry ny mpandainga rehetra any bokin'ny Apokalipsy 2:5-10. Dia Apokalipsy ihany koa 2:1-9. Afo be no miandry ny mpandainga rehetra zany. Ny lela fandainga mazava tsara mihitsy ny ten'Andriamanitra. Ny tanana mandatsaka ny rany tsy manatsiny. Zay le tanana. Manondronondro mitsaratsara olona dia toy ny mamono olona ihany izany. Satria ran'olona, olona velona no tsaratsaraina. Ny fo mamorona sain-dratsy, ny fo ao dia mieritreritra zavatra ratsy ao. Mila mitandrina isika, mila mibebaka isika. Ny tongotra malaky mihazakazaka anao ratsy. Ry havana, aiza ny tokony andehanan'ny tongotra antsika? Oka isika andeha araka ny lalana marina amin'ny tongotra antsika zany satria teny mihitsy ny tenin'Andriamanitra eto. Malaky mihazakazaka hoy izy anao ratsy. Oka isika hitandrina. Afaka mamaky ianao manomboka ny 5:20 satria tsy voavakintsika daholo anio satria manjary lava be. Fa manomboka ny 5:20 dia fananarana momba ny ampijangajanga. Aiza ny alehan'ny tongotranao, makaiza ianao? Mila mitandrina isika ny amin'ny alehan'ny tongotra antsika io. Teneny tenin'Andriamanitra mihitsy hoe malaky, ny tongotra malaky mihazakazaka anao ratsy. Ry havana, ny dia tongotra antsika dia hitan'ny tompo io. 9:10 farany dia hibebaka isika. Ny vavolombelona mandainga izay milaza lainga ary ny mamafy ady eo amin'ny mpirahalahy na mpirahavavy koa zany. Raha vao manao vavolombelona mandainga isika, fantatra zao fa lainga dia mbola manaiky ihany. Tena fahavetavetana eo anatrehan'ny tompo hoy izy io teny io. Ireo zavatra ireo fahavetavetana anatrehan'Andriamanitra. Mila isika mitandrina mafy ny vavantsika izany tena hoe voateny matetika ato satria le lainga vavolombelona mandainga ary mamafy ady, firifiry ny olona miady amin'ny fanaratsiana ataon'olona sasany. Asa Satana avokoa izany. Raha misy toetra toy izany ao dia roainy devolony izany avy eo. Roainy devoly dia andositra anareo izy. Satria mety efa misy tafiditra ao amin'ny tranonao. Na tsy aminao ara le izy fa mety ho tafiditra ao aminao. Dia roana avokoa izany. Ry havana, hibebaka isika, andohalika ao anatrehan'ny tompo isika, hitondra ny tenantsika. Dia oka isika tsiraray avy samy tena ahatsapa ny tsy fahamendrehantsika eo anatrehan'ny tompo. Mazava tsara ny tenin'Andriamanitra teo izay novakiantsika rehetra teo, vakiantsika tsiraray avy teo fa tena manambara ny amin'ny tokony hibebahantsika momba ny amin'ny tenantsika manontolo. Te handovan'ny lanitra va isika? Te hiditra any an-danitra va isika? Any anie no lovantsika araka ny hirany enontsika teo. Ary Jesosy lasa toy ny anadahantsika. Raintsika Andriamanitra, izy ilay telo fa iray. Ary any an-danitra no lova tokony andrasantsika. Ka andao tompo andohalika isika. Eto eo amin'ny tompo ny tenanao. Aza misy afenina azy na dia kely akory ary.
dia mindra fo aminao Jesosy. Andohalo ka isika tompo. Vavaka isika tompo. Vavaka isika. Jesosy malala o. Indreto izay Jesosy. Mandohalika eo anaty seza fiandrianana. Jesosy eo zinona moa izay tompo. Nefa mbola namindranao fo ihany. Mazava ny teninao ray malala o. Mazava ny teninao. Maro tokoa Jesosy eo ny fahotanay. Tsy mahay mamela eloka izay. Tsy mahay mifona izay. Ka indreto izay Jesosy eo mangataka fifonana aminao. Tompo malala o. Raha misy olona manana alahelo aminay ka tsy miresaka aminay intsony Jesosy, izay tsy tratra antso Jesosy eo, dia mangataka famindram-po avy aminao aho. Mamelay Jesosy. Mamelay Jesosy eo. Ny amin'ny vavana voaka natohina olona Jesosy eo. Na tamin'ny fahazazako izany hatramin'izao fahanterako izao. Ka mamelay Jesosy mifona aho. Mifona eo anatrehanao sy ny anjelinao any an-danitra ray. Ary mifona eran-tany koa aho eo anatrehan'izao tontolo izao. Jesosy eo. Mamela ny olona koa aho izay nanana alahelo tany. Raha manatona anao izy mibebaka aminao. Ka fantany nataony tamiko Jesosy. Ka tsy tratra ny antso intsony aho Jesosy eo. Dia mamela azy madidio aho Jesosy. Madidio eo anatrehanao Jesosy. Eo anatreha seza fiandriananao Jesosy. Satria tompo tsy mendrika izay. Zinona moa izay Jesosy? Zinona moa izay? Nefa mbola notiavinao. Mbola nafanao. Mbola namindranao fo izay zanak'olombelona ray. Jesosy io. Menatra izay. Satria tsy mahay mifankatia. Ny biby, ny vitsika, ny vorona, mahay miray saina Jesosy. Fizay zanak'olombelona dia tsy mahay miray saina. Maloto ny tany tompo, feno faharatsiana, feno fahalotona Jesosy eo, ity tany izay diavina ity. Ka indreto izay Jesosy eo. Na iza naiza tompo, misy ny olonao tsiraray avy. Ka raha mibebaka eo anatrehanao Jesosy eo, mamalia azy ianao. Mamalia ahy koa ianao Jesosy. Mamela ny tsy famendrehako rehetra. Jesosy malala o. Ndreto izay tompo, manatona anao. Ao Jesosy ny natsonao anao ny asanao. Nefa ny tsy mety manao ny asanao. Raha mibebaka izy Jesosy eo, ka vonona anao ny asanao Jesosy eo, dia mamindra fo amiko Jesosy. Tompo, mibebaka aminao koa aho, ny amin'ny asanao izay mbola tsy vitako Jesosy. Mamela ahy tompo. Ny amin'ny vavana voakako ka mbola tsy tanterako ny amin'ny asanao. Dia mifona aminao aho Jesosy. Fona aminao aho fanahy masina. Fona aminao aho ray. Satria tsy tanteraka aho. Ka mifona aminao amin'izay mbola tsy totoko ny amin'ny asanao. Jesosy eo mamindra fo amiko. Mamindra fo aminay Jesosy satria malaina izay hoy anao. Malaina izay. Mbola tonga ny fotoana anafoazanao anay tsiraray avy. Izay zanak'olombelona anao ny asanao. Jesosy eo. Indreto izay Jesosy. Mitondra ny tenanay. Tompo ny vavanay. Ny vavanay dia nitenenao koa ny vavanay Jesosy. Mifona tompony amin'ny fitentenana foana tsy mendrika eo anatrehanao Jesosy. Mifona Jesosy eo. Ny amin'ny fiteny tsy marina. Ny amin'ny fiteny diso Jesosy eo.
dia hifonaka eo anatrehanao. Hifonaka eo anatrehanao Tompo, zay tsy araky ny sitraponao rehetra Jesosy. Satria Jesosy ny lainga dia tonga nay amin'ny afo be izany. Afo be Jesosy no vantaninay raha misy laingany amin'ny fiainanay. Ka indreto zay Jesosy malala eran-tany. Mifona Jesosy samy mpanota avokoa izay tsiraray ihany. Mifona Tompo ny amin'ny teny tsy araky ny sitraponao navoaka ny vavanay. Ny vavanay miteny olona Jesosy, vavanay mitsaratsara Jesosy eo. Mamelaha anay. Mamelaha anay Tompo, diovy izay. Diovy amin'ny ranao soa Jesosy eo. Izay zanakao tsiraray avy. Izay zanakao tsiraray avy Jesosy eo. Na iza mibebaka aminao an'io Tompo, dia mamelaha azy ianao. Mamelaha ay koa ianao Jesosy. Jesosy eo. Ny tananay Tompo, manondronondro olona, miteniteny olona, voateninao ny ratsan-tananay Jesosy. Ny ratsan-tananay, ikondane anay io Jesosy. Ny amin'ny fanondronay, ny amin'ny ataonay. Fona Jesosy eo. Diovy amin'ny ranao ny tanako Jesosy. Diovy amin'ny ranao ny vavako Jesosy. Mifona Tompo. Mifona Tompo. Sasao amin'ny ranao aho. Sasao amin'ny ranao aho Jesosy. Sasao amin'ny ranao zay zanakao Jesosy eo. Zay tsiraray avy. Zay mangataka ny famindrampo. Jesosy eo. Ny foko entiko eo anatrehanao. Ny fonay tsiraray avy Jesosy zay mangataka aminao anio. Na ovinanao oviana ho ibeban'ny olonao raha mare izao video izao. Dia okanao Jesosy anatrika azy. Sasao Jesosy ny foko mba hadio Jesosy. Sasao Tompo. Alao anatin'ny foko ny fahatezerana. Alao anatin'ny foko ny tsy fankatoavana. Tompo malala o. Diovy ny foko adio. Diovy ny foko adio Jesosy. Sasao amin'ny ranao soa Jesosy. Satria ao no tena ay. Ary toeranao ny fonay Jesosy. Tranonao ny fonay ray. Ka diovy ny foko Jesosy. Alao ny alahelo Jesosy anatin'ny foko. Anatin'ny foko Jesosy alao ny alahelo. Alao ny fahakiviana Jesosy. Izay kivy Jesosy amin'izao ora izao. Na iza no kivy Tompo. Na iza malahelo Jesosy eo. Okanao Jesosy eo. Anala izy anatin'ny fonay Jesosy. Alao Jesosy izy anatin'ny fonay. Diovy amin'ny ranao soa Jesosy. Zay zanakao. Zay zanakao Jesosy. Satria milanao fatratra izay. Tompo malala o. Mitondra izay koa Tompo. Ny amin'ny sainay. Sainay Jesosy eo. Mieritreritra zavatra tsy mendrika indraindray. Diovy ny sainay Jesosy satria voalazanao tamin'ny teninao teo fa sain-dratsy. Sasao amin'ny ranao Tompo ny sainay. Sasao amin'ny ranao Tompo ny sainay mba hadio. Mba hadio Tompo. Ka hibahana anatin'ny fisainanay ianao Jesosy. Mba hibahana anatin'ny sainay Jesosy ny any aminao mandrakariva Jesosy. Fa tsy asa loha amin'izao zavatra mandalo izao. Izao tany ho foana izao. Ny tany sy ny lanitra ho foana. Fa ny teninao dia tsy mba ho foana Jesosy. Ka diovy Jesosy eo ny sainay. Jesosy eo. Milanao izay. Mila ny famindramponao izay. Sasao amin'ny ranao Jesosy. Tompo, eo koa ny tongotray. Tsy nandehana ny tongotray Tompo. Okanao Jesosy. Amindra fo aminay. Tompo mananatra anay ianao. Ny amin'izay nandehana ny tongotra anay Jesosy tsy araky ny sitraponao.
dia mifona aminao Jesosy. Sasao amin'ny ranao Jesosy ny tongotray. Sasao amin'ny ranao tompony tongotray Jesosy. Raha misy Jesosy olona vonona hiala fijangajangany dia mamindra fo aminy ianao Jesosy. Mamindra fo aminy ianao Jesosy. Tompo malala o. Ny masonay Jesosy. Ny masonay miandranandrana. Fijerevana mianjonanjona ho ianao. Mifona Jesosy. Mifona izahay ny amin'ny fijerinay. Ny amin'ny fijerinay tsy mendrika eo anatrehanao Jesosy. Tompo malala o. Diovy ny masonay. Diovy izahay mba ho mendrika eo anatrehanao. Tompo mba ho tafiditra ny lanitra. Mba ho tafiditra ny lanitra Jesosy. Mba ho tody any an-danitra. Jesosy malala o. Sotro ny ranao ao Jesosy. Sotroko ny ranao Jesosy. Anadio ny taovako rehetra. Anadio ny tenako, ny fanay. Ny lohako hatramin'ny tongotro Jesosy. Sotroko ny ranao tompo. Oki hiboiboka ato anatiko ianao Jesosy. Oki hiboiboka ato anatiko ianao Jesosy. Satria ianao no Andriamanitro. Ianao no Andriamanitro Jesosy. Jesosy malala o. Mitondra koa ny ankohonako raha manana ankohonana ianao. Oki ianao tompo anafaka ny ankohonako tsiraray avy. Sasao amin'ny ranao koa Jesosy ny ankohonako Jesosy. Mba ho mendrika anao Jesosy. Mba ho mendrika anao Jesosy. Satria tsisy toanao. Satria tsisy toanao. Saotranao Jesosy ny amin'ny fitiavanao. Saotranao Jesosy ny amin'ny fitiavanao. Fanay masino. Mangataka ny fanafenona avy aminao. Milanao izay fanay masino. Milanao izay ameno anay fanay masino. Satria ianao rery ihany no afaka mameno anay. Ianao lay izy hatramin'ny voalohany ka hatramin'ny farany ianao. Ianao no tompony aina. Anao zao rehetra izao. Ho ianao ny tany sy ny lanitra ho rava, ho levona, fa ny teninao dia tsy mba ho levona. Miala amin'ny ratsy ianareo. Ianareo. Misarà amin'izao tontolo izao. Fa efa neny trompetra. Trompetra farany. Trompetra farany. Efa maro ny sinina eran-tany. Manambara ny fiaviany tomponareo. Manambara ny fiaviany tomponareo. Ho avy ianao Jesosy. Ho avy ianao Jesosy ampiakatra anay. Ianao le alfa sy omega. Lay fiandohanay. Ary mbola hiafaranay. Inona no soa azony olona raha mahazo tontolo izao izy. Nefa very ny fanay. Nefa very ny fanay. Jesosy. Jesosy mamindra fo aminay. Mamelany elokay. Tahaka lay mpanan-karena. Anangona ny vokatra. Dia eritreritra hoe nanangona be dia ilama. Nefa noho ny tompo. Pauvre fo. Anio alina no alaina aminao ny fanainao. Anio alina no alaina aminao ny fanainao. Aza miaiza tontolo izao ianareo. Fa ho avy. Ho avy ny tomponareo. Fanay masino. Misaotra anao ny amin'ny fitiavana. Roainy devoly dia andositra anareo izy. Fa izao no ao anatinareo. Izao lay fanahany iray no anjaka, ampianatra, hitarika, anavao, ampianatra anareo amin'ny marina rehetra. Amin'ny marina rehetra. Misaotra anao fanay masina. Misaotra anao fanay masina.
Hitsangana isika androka ny asan'ny maizina rehetra. Didio izy hiala amin'ny fiainanao. Aza vela korona hitoetra amin'ny anaranao Jesosy avy any Nazareta. No andidiko sy androany asa manitra Satana rehetra izay mitady any amin'ny tokantrano. Tsy ambinonareo fa didina amin'ny anaran'i Jesosy nareo miala torana amin'any Jesosy. Torana amin'any Jesosy. Torana amin'any Jesosy. Vero ny tany foanareo miala dia volo Jezebela. Tena amin'any Jesosy. Tena amin'any Jesosy. Tena amin'any Jesosy. Mieno plasy miala amin'any Jesosy. Tefoza zavadrano. Tena amin'any Jesosy efa Nazareta. Tena amin'any Jesosy. Tena amin'any Jesosy miala dia volo zavadrano. Vero ny tany foana. Vero ny tany foana. Torana amin'any Jesosy. Torana amin'ny afofana masina. Torana amin'ny afofana masina. Miala rehefa manitra Satana. Didina amin'any Jesosy. Tena amin'any Jesosy. Tena amin'any Jesosy. Vero ny tany foana. Tsy manan-kely, tsy manam-pahefana tokantrano nareo efa resy. Torana amin'any Jesosy. Torana amin'any Jesosy. Torana amin'any Jesosy. E volo fakalana rehetra dia tena amin'any Jesosy. Tena amin'any Jesosy. Vero ny tany foana. Miala teny foana. Tena amin'any Jesosy. Tena amin'any miala dia volon-dragona. Miala dia volon-dragona. Raitsy ny sabatry ny tapahana amin'ny sabatry. Tapahana amin'ny sabatry. Miala vero ny tany foana anaran'i Jesosy avy Nazareta. Tena amin'any Jesosy. Tena amin'any Jesosy. Miafo fanahy masina mandravarava ny asan'ny fahavalo rehetra. Tsy ambinonareo. Torana amin'ny afofana masina. Torana amin'ny afofana masina. Feu de Saint-Esprit. Feu de Saint-Esprit. Feu de Saint-Esprit. Feu de Saint-Esprit. Ny asan'ny maizina rehetra izay mipetrapetraka na tokantrano. Tsy ambinonareo fa torana amin'ny afofana masina. Torana amin'ny afofana masina. Torana amin'ny afofana masina dia volo mpampisaraka. Torana amin'ny afofana masina. Torana amin'ny afofana masina. Davaky ny elo plasinareo. Mialanareo. Mialanareo. Miala amin'ny anaran'ny anaran'i Jesosy efa Nazareta. Torana amin'any Jesosy. Torana amin'any Jesosy. Tapahana amin'ny sabatry ny tompoko. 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 Mainareo. Torana amin'ny afo. Torana amin'ny afo Jesosy. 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 Mainy asamary Satana. Mainy menarana ely. Mainy menarana ely. Afo fanamasina. Afo fanamasina. Mainy. Torana amin'any Jesosy. Torana amin'any Jesosy. Daraky ny elo kasareo. Miala dia volo mpamosavy izay mitady anafika ny alalan'ny YouTube zany. Na ny tenina ozina rehetra dia tsy ambinonareo. Torana amin'any Jesosy. Torana amin'any Jesosy. Torana amin'any Jesosy. Tsy anan-kely tsy anam-pahefana aminareo fa resinareo. Torana amin'any Jesosy. Torana amin'any Jesosy. Feu de Saint-Esprit. Feu. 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 Allez, davaky ny elo plasinareo. Davaky ny elo plasinareo. Tena Jesosy. Miala dia volo ny accident. Tsy manan-kely tsy mahefa-panamiaka nareo. Tena amin'any Jesosy. Tena amin'any Jesosy. Tena amin'any Jesosy. Miala dia volo ny accident. Tena amin'any Jesosy. Tena amin'any Jesosy. Tena amin'any Jesosy. Allez, davaky ny elo plasinareo. Miala dia volo Lucifera. Tena amin'any Jesosy. Tena amin'any Jesosy. Tena amin'any Jesosy. Afo fanamasina. Afo fanamasina. Afo fanamasina. Afo fanamasina. Afo fanamasina. Feu. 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 Feu de Saint-Esprit. Mainareo. Miala dia volo bebe boba. Torana amin'any Jesosy. Torana amin'any Jesosy. Torana amin'any Jesosy. Davaky ny elo plasinareo. Torana amin'any Jesosy. Torana Jesosy dia volo mpanafika rehetra na voatonana voatonana tsy ambinonareo. Tsy ambinonareo. Torana amin'any Jesosy. Torana amin'any Jesosy. Mialanareo dia volo aloky ny fahafatesana. Torana amin'ny afofana masina. Torana amin'ny afofana masina. Torana amin'ny afofana masina. Tena davaky ny elonareo. Any plasinareo. Any plasinareo. Any plasinareo. Torana amin'any Jesosy. Torana amin'any Jesosy. Miakatra maizina rehetra na iza tsy ambinonareo. Volo ny fankahalana tsy ambinonareo fa torana amin'any Jesosy. Torana amin'any Jesosy. Mialanareo. Dia volo mpandravarava ny amin'ny torana amin'any Jesosy. Torana amin'any Jesosy. Ny fanapamitaka rehetra. Tena amin'any Jesosy. Tena amin'any Jesosy. Tena Jesosy. Miala tao tokantrano. Miala amin'ny asan'Andriamanitra. Tsy manan-kely. Manan-kely tsy manam-pahefana aminay. Tsy manan-kely tsy manam-pahefana aminay fa resinareo. Fa resinareo davaky ny elo plasinareo. Entina nareo Satana. Entina nareo Satana. Davaky ny elo plasinareo. Ferme davaky ny elo. Fera davaky ny elo. De boba. Fera davaky ny elo. De folo Lucifera. Fera davaky ny elo. Davaky ny elo plasinareo anaty Tena amin'any Jesosy.
tena amin'ra Jesosy, tena Jesosy. Raha anao Jesosy mandrafitra ny tokantrano, raha anao Jesosy mandrafitra ny tokantrano, ka andrafitra izay toerana misy ianao ny raha Jesosy, mangataha amin'ny tompo ianao. Raha anao Jesosy miandrafitra ny tokantrano Jesosy, fa fahazo ny tokantrano tamin'i Jesosy. Raha anao Jesosy mandrafitra ny tena, Jesosy mandrafitra ny ankohona, miarana ireto mandringana rehetra, iretina rehetra izay mipetaketaka aminay, mipetaketaka amin'ny ankohonako dia dorana amin'ra Jesosy, dorana amin'ny afafana masina, dorana amin'ny afafana masina, dorana amin'ra Jesosy, dorana amin'ra Jesosy, dorana amin'ra Jesosy. Miarana ireto mandringana, dorana amin'ra Jesosy, dorana amin'ra Jesosy rehetra miely ny plasinareo, miely tetanareo, mialinareo, tsy manan-kery, tsy manam-pahefana efa resinareo, efa resinareo, efa resinareo. Afo ny fanamasina, afo ny fanamasina mandravarava, mandravarava, mandravarava. Misaotra Jesosy, misaotra Jesosy rahanao andrakotra anay Jesosy, andrakotra ny fanananay tsiraray avy Jesosy, andrakotra ny mombanay, andrakotra ny ankohonanay, andrakotra anay Jesosy. Ianao no manda afo manodidina anay. Fa misaotra anao Jesosy, misandrahatra Jesosy, misandrahatra Jesosy. Eo amin'ny seza fiangananao, misaotra tompoko, misaotra tompoko. Aleluia, aleluia, aleluia. Amen. Misaotra Jesosy. Aleluia. Misaotra ny tompontsika fa avy nandroaka devoly, avy naharesy ilay fahavalo. Ry havana, raha tena nandroaka devoly tokoa ianao dia mahatsiaro maivana ianao. Tsika teo ampandroana devoly dia noho ny efa niteny fanahy masina satria izy moa no mitarika mandroaka devoly noho ny efa niteny fanahy masina ny amin'le hoe devoly menarana tranainy. Teo ampandroana iny ahako dia rehefa mandroaka devoly zany tsy haiko anao na ohatra anahy koa fa sady fampahiresana zany no ataoko eto foy dia mikipy ny masoko satria indraindray rehefa mikipy ny masoko dia fantatro mihitsy zany le hoe le fanahy satria tsy hita maso le fanahy, rehefa mampiseho moa tompo dia hitako maso izy, fa rehefa mikipy zany ny masoko dia tena hoe mahita ary mahafantatra zany indraindray asehon'ny tompo. Dia teo ampandroana le menarana ela ahako dia tsapako mihitsy fa misy menarana lehibe hita hoe may zany, tapatapaka may zany, tena hoe le manao le feu feu, le afo ny fanahy masina raha Jesosy. Dia hita mihitsy ohatrany hoe raha mahita hitanao zavatra le may reny, ohatra hoe maka taratasy tsika ka dorana, rehefa dorana le taratasy dia hita hoe may miena zany izy, hoe may miena zany le izy. Dia tahak'izay fahitako anamenarana zany tanatin'le ohatrana fahitana zany hitako hoe efa tapaka roa zany le izy dia le sisa zany may miena, may lasa may an'ilay afo, le rahan Jesosy, le feu de Saint Esprit. Tena hoe may mihitsy. Zay ry havana no falehibiazan'ny tompo ka voninahitra ho azy mahereza hatrany, aza mamela mihitsy ny fahavalo hiasa amin'ny fiainanao. Fa ny tompo anie ka mahery lavitra ary ao anatintsika izy fa aza matahotra ny fahavalo. Amen. Zay ny fampibebahana voninahitra ho an'i Jesosy dia omeko ny mpanompony ny toyny amin'ny tenin'Andriamanitra. Amen. Aleluia. Aleluia. Ny mamafiry isyantsika ny amin'ny fitariana, ny amin'ny fampibebahana sy ny famanginy fanahy masina izay efa niteny tamintsika teo ary indrindra zany ny nanafahany atsika. Raha tena nino zany tsika tsirairay avy nandroaka ny asan'ny Satana, ny asan'ny devoly dia araka ny teny teo efa tapatapaka amin'ny anaran'i Jesosy amin'ny afo ny fanahy masina, amin'ny rahan'i Jesosy ny menarana ela, ny menarana araka ny sitrapon'Andriamanitra zany ka dia mandresitsika manana ny tompo. Dia iomantsika amin'ny fizarana tenin'Andriamanitra zany ny tena mahafaly, ny mihaino ny tenin'Andriamanitra ihany koa rehefa afaka zany rehefa nafahan'ny tompo araka ilay teny teo maivamaivana mihitsy dia faly maharitra koa amin'ny fiainona ny tenin'Andriamanitra ka dia hivavaka aloha tsika zany alohan'ny hifampizarantsika ny tenin'Andriamanitra. Hivavaka tsika tompo. Eny tompo, misaotra anao tokoa zay fa ianao no manafaka anay, le ranao soa dia nanadio tanteraka, nanavao ary indrindra nandoro izay tsy hanao rehetra, nanapatapaka tokoa ny asan'ny maître, ny asan'ny devoly ary ny anaranao Jesosy nanafahany zany dia afaka izay ka zany mahafaly anay raha hifampizara izay Jesosy. Fampahery amin'ny teninao indray dia aoka tsisy feonay fa tsy ny feonao, aoka tsisy ambara fa tsy ny teninao irery ihany
tenena mandrakariva fa vonin-kena ry Tompo. Ary indrindra le fanahinao masina no hameno anay tsirairay avy. Niza n'aiza anay dia misaotra miasa, misaotra mamaly vavaka, voninahitra anao irery ihany amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Aleloia. Amen. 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 Dia misy lohateny izany horaisintsika amin'izay mba mazava ny fampizarantsika ny tenin'Andriamanitra. Dia ny lohateny izay fampizarantsika nomeny fanahy-masina androany dia hoe misy ny lalàna izay iainantsika etỳ an-tany. Misy lalàna izany. Misy lalàna nomeny tenin'Andriamanitra dia misy koa lalàna fizika mihitsy, izay izany amin'ny teny siantifika. Hoe tena lalàna fizika tsy azontsika ioarana fa misy lalàna napetrак'Andriamanitra io araka ny teny hoe Andriamanitra ny iray no nanao ny lanitra sy ny tany. Dia misy lalàna napetrana. Lalàna fizika izay fantatsika hoe raha manipy vato ianao izany na manipy rano na manipy zavatra any ambony any dia aza gaga fa tena hoe hienjera eo amboninao izany ilay vato ohatra. Amen. Somary tapaka kely teo Oui, tapaka kely a. Eny tompoko. Angamba efa miverina. Dia Miala tsiny indrindra tompoko fa tapaka. Tapaka indray tena lasa mihitsy izy a. Ho tapahako angambany a dia mamerina tena tapaka kely mihitsy teo. Ie. Ho tapahako angamba dia mamerina miantso ahako angambany mety kokoa. Lasa ho tapahako dia mamerina miantso ahako. Andefasako demandy anankiray vaovao ianao Sokerika. Miala tsiny aminareo rehetra aloha.